Amarana antsika ny vaovao kosa ny Centrale tantsaha de Madagascar sy ny Fruid'Iles ny foibe toerena mandray ny vokatra legioma sy voankazo an'ny tantsaha Toamasina Moramanga sy ny faritra hafa ihany koa tombony lehibe ho an'ireo mpamboly izay mitady lalam-barotra arak'izany ireto orinasa ireto. Tantsaha miisa 8 arivo any ho any avy eto Toamasina, Moramanga sy ny faritra hafa no mamaritra vokatra voankazo sy legioma eto amin'ny CAM na Centrale d'achat de Madagascar izay mamatsy ny mpanao sakafo any orinasa ambadivy. Ny alakamisy maraina teo ohatra dia nisy ireo tantsaha izay tonga namaritra ny vokatra kokombra sy aubergine teto amin'ny CAM. Zay aloha fa namboly fa zay nahazo fifoanina avy tamin'ny ambadivy ary betenao. Zay ake miko aloha vaozao zay voalohany maloatra amin'izao. Ary ny kokombra amin'ny andro ake tsy dia mazoto loatra tsy karaha izy andavan'ny andro. Kosomaro marisarisa zay lay fanireny amin'ny andro ake. Fa raha indraiky nisan-kerinandro aloha mety ho zako. Fa zay de kokombra siagna de angivy de aubergine tomaty ndraindray. Ireto tantsaha ireto raha ny fantatra dia anisan'ireo nanaraka fiofanana teo anivon'ny centre de formation agricole ary mivondrona ao anatin'ny fikambanana dia nivelo tena mahavelona sy nivelo tena mamokatra. Ny tondasa teo dia nahazo famatsiam-bola avy amin'ny fandaharana asa PSDR izy ireo nahafahan'izy ireo nividy fitaovam-pamokarana samihafa araky ny fijoroana vavolombelona izay nataony. Misy ihany anefa ny olana izay sedrain'ireo fikambanana mahazo famatsiam-bola araky ny fantatra. Sakana longany tegna agnatin'ny fikambanana ny jiaby na de tsy mikoragna aminjare namako azy za maro nangamba zay agnatin'ny fikambanana io a de tegna problème ne longany de mbola misy le namagna mbola tsy matora tsara le saignany mbola tonga de varigna zany izy hoe ohatra hoe misy lela vola zany amiany le magnome zany le projet mifagnampiagna tonga de le tanjona ananjy zany le vola ry zany tegna hoe andeha zareny le vola fa tsy ndesagna hiasa de tiatoka karahan'zay zany le problème ane de izy zany le problème ane le famahagnan'i zany tsy hainay mihitsy. Vokatra legioma sy voankazo samihafa no raisiny eto amin'ny CAM. Ny tongolo ohatra dia 200 arivo kilao isan-kerinandro no vatiany amin'ilay orinasa mpikarakarany sakafo nambadivy. Mandalo dingana samihafa ny vokatra izay tonga eto toy ny fandanjana, ny fifantenana ny vokatra mifanaraka amin'ny filan'ilay orinasa, ny fikarakarana izany vokatra izany raha tsy laza afatsy ireo. Ny taona 8 arivo hatramin'ny 3 volana fahatelo ny taona 2020 izay mbola nisy ny asa fandrenana dia nahatratra sy 10 taona isam-bolana ny filan'ny orinasa ambadivy voankazo sy legioma. Nanomboka ny 3 volana farany ny taona 2020 dia niena izany filana izany ary lasa 40 taona isam-bolana. Raha valo alina isan-kerinandro teo aloha ny atody izay ilaina dia tsy misy afa-tsy 5 arivo sy 3 alina izany ankehitriny. Manampikasana ny anitatra ny asany eo amin'ny sehatra hafa koa ny CAM ankehitriny.